Akory akory aby. Ah, résistance. Tsy adinontsika ary tsika tsy maintsy mitsangana foana ny famonoan-dry zareo no Nini Donia. Namonoan-dry zareo ny olona be dia be. Tsy adinontsika daholo izany. Tsika tsy manaiky hoe izy no maharesy amin'io fifidianana io efa fantatra antsika hoe halatra ny fandehany tao a. Communauté internationale tsy manaiky a. Problème dia ny militaire mbola pro azy satria voavidim-bola kely. Fa raha fantatr'ireo militaire ireo hoe raha tsy fantatr'ireo miaramila ireo hoe mbola vola be no ho azon'ireo raha tsy ireo ny eo ambony pouvoir eo dia mbola manana avenir tsara kokoa ne ny zanany raha tsy ireo ny eo ambony pouvoir any eo. Mbola tafavoaka ma lavitra be ne Madagasikara raha tsy ireo ny eo ambony pouvoir eo. Mampalahelo be. Mampalahelo be ny fomba fisainan'ny reo tia kely a, reo a, reo mpamaritra mpamaritra fanahy amin'ny koveta sy amin'ny t-shirt nylon sy amin'ny vola kely a, sy amin'ny prime kely a, tsy mahatakatra akory ny ary le prime 100 euros fa prime maimbo kely. Prime maimbo kely ny amonoanareo olona. Prime maimbo kely a na nandaniana andripahanareo ain'olona. Kokoa inona zany no tokony ataontsika efa noteneniko anareo. Teneniko anareo hoe le Mamy Ravatomanga rehefa mivoaka ao Madagasikara ao de izy a izy nefa tsy président de la République fa izy mivoaka amin'ny salon présidentiel. Dikan'izany a rehefa miala ao izy a de tsy maintsy misy volamena be dia be avoakany eo. De manao fa opération de alefa iny volamena iny. Le Mamy Ravatomanga rehefa miverina mody avy any amin'ny alehany any de volabe ny ao anatin'ny sakosiny ao a ao anatin'ny mallette diplomatique satria izy a rehefa mandoa vola amin'ny olona de vola devise en euro no to noentiny a de efa fantatrinareo hoe aiza ny angalaina ny vola. De tsy le Mamy Ravatomanga rery no manao an'io pratique io fa hitanareo le olona manana jet privé rehetrarehetra ao Madagasikara ao. Ohatr'izay ny fandehany, ohatr'izay ny fangalarany ny volamena de ohatr'izay ny fitaterany ny volamena. De anjaranareo mieritreritra, de anjaranareo misafidy. Reo karanareo a nakabeazany ry le Badorali sy ny tariny ny akabeazany mihitsy a de manam-bola be ny devise eo amin'ny alakely eo fotsiny 50 000 50 000 euros chacun de eritrereto amin'izay. Olona mafia de mila mieritreritra ohatrinazy koa. Ohatr'izay a de anjaranareo ny anona fa za ve no ame za ve tokony hoe ame za ve tokony hoe ame solution anareo nefa nareo ara ny any am-potony any no mahita an'le izy hoe ahoana ny fandehany. Sa nareo tena hoe tena dondrona be tsy mahay mieritreritra de vendrana be dia mitady miandry mesia miandry mpamonjy nefa fantatra anareo io am-potony io misy vola. Io vola io vola angalarin'ny zareo amin'ny tanitsika ao. De nareo ve de nareo hoe de tsy sahy hetsika sy tsy sahy eritreritra na zahako raha zahako mipetraka tany ka za mahita an'izany efa ela zany efa naka efa ela zany efa je me sers parce que ça m'appartient. Tanareo tamin'izaho mbola kely exemple miditra fiangonana de zahako tsy manam-bola hividianana bonbon de pasteur miteny hoe omena mahantra le vola le quête atao io de ina nataoko je me rehefa mandeha manao lakety ny olona de za maka an'le lakety hitanareo le mandeha mandray manao an'le rakitra le olona de alaiko le rakitra de ataoko any am-paosiko de lasa mandeha de vidianako bonbon de rehefa ohatra hoe le pasteur miteny hoe fa nga iny atao ho anao tsika atao ho anao fa za tsy manam-bola hividianako bonbon. C'est la même chose. Ohatra ny vola angalarina aminareo ihany a no alainareo aminy. Donc anjaranareo mieritreritra. Nareo ve de tsy mahay mieritreritra? Nareo ve de tsy mahay maka ny taninareo, ny taninareo fangalarin'ireo vola efa fantatrinareo aiza ny fandehany. Miaramila anaky dimy na anaky folo nareo izy le mandeha makany amin'ny aniny io na ny garde du corps ny ara misy na ny garde du corps ny ara enjana be pory. Nareo fotsiny, si vous êtes en nombre, vous pouvez. Fa maninona ny tsy sahy? Sa tena matahotra, tena mitsatsaka, tena sa passif loatra? Zay ny zavatra nytenen'ny fa za miresaka amin'ny namako vazaha te ozy izy, ny namako vazaha, hoe le peuple malgache est un peuple passif, miandry fotsiny. Je dis: bah oui, avec toute le lavage, tout le lavage de cerveau que les Français ont fait à mon peuple, bien évidemment. Voasasa loatra le loha de mipetraka poro loatra, de zay mahatonga an'le hoe le peuple malgache est un peuple passif. Fa tsy lainga mihitsy ny lohany le izy a, fa mipetraka poro fotsiny de mitango volopory daholy, nefa zavatra efa fantatra antsika hoe efa mampihinantsina de hoe anao manifestation pacifique, ça va rien servir du tout. Mila action io a, de efa teneniko anareo ny action hoe ahoana. Ho fantatrinareo hoe vola no mitondra ny Madagasikara, de ahoana ny fangalanareo vola be de be reo? Karaha manana vola be de be raha Vatomanga, manana vola be de be ry le andro, manana vola be de be ry Kialalala, manana vola be de be any an-tranony. Tsy maintsy hoe misy olona tambahoaky iny ve de nametraka vola tany amin'ny banky de ao ambany kidorony ao zao feno. Matoa izy manangona basy be de be le andro ny vadiny taloha, ka tsy mahay mampiasa bary sy pory akory fa fontseo fontseo de leke tsika tsy manaiky an'io hoe le andro zany amin'ny pa président de la République ako. Raha tsy izako olona nangala-bato, prédateur, nefa hita teo communauté internationale tsy hanampy antsika zany, fa anjarantsika mi-s'organise. Fantatra anareo zay hoe zany angalana vola, de fantatra anareo zay hoe ahoana daholo ny fanaovana azy. Fantatra anareo koa hoe rehefa maky rehefa hainareo fotsiny mi-repérer an'ny jet privé an'le Ravatomanga, de mahazo ny volana indray fotsiny nareo, de efa mahazo jackpot, ohatra mahazo jackpot amin'ny euro million anefa any Madagasikara, satria minima tsy mba hoe 1 million d'euros no entiny eo na 2 millions d'euros, fa minima 20 millions d'euros ao anaty mallette-ny diplomatikany. Tsy mahataitra anazy zany, de aza mahataitra anareo koa maka anazy sa izy raha mandri izy raha mandany vola malagasy tsy miteny. De reo karahanareo ohatra zany daholy hitanareo reo manana jet privé reo, le mandeha aty ivelany reo, ohatra zany daholy mamoaka volamena ao Madagasikara atsokosoko, de fantatrinareo hoe samy misy vola repéreo fotsiny ka izy mbola mahavita an'ireny anina reny. Raha ny moyen, tsy voatery hoe moyen ngeza be, anjaranareo mieritreritra e. Raha za mitany sur place de efa haiko ny mieritreritra an'izany hoe ahoana nangalarako an'ity. Sady tsy mpangalatra amin'izay afa tsy za mangalatra ny halatra de azonareo de aza midetaka rehefa avy nangalatra, fa atao voatry ny olona amin'ny normal isan'andro eny ihany, afenopeno any daholo aloha le izy. Mahaiza mba mieritreritra e, fa anareo hoe de tsy hieritreritra mihitsy. Fa na za hoe ny andeha hanondro anareo an'izany, za vehivavy fa natao inona fotsiny ny atidohanareo zay foana matsy miteny hoe de ahoana Syntiana atao le like. Raha za sur place de fantako hoe inona no nataoko tany, hitako hoe ato misy vola fa nalaiko pory, je me serais déjà servi. Tsy hoe anina za akoatra zany, tena za no miteny anareo fa olona anankiroa fotsiny tokony bahanana de tafavoaka Madagasikara, de zay olona tonga eo tsy maintsy manondro CV madio. Ny vola anaovan'ny campagne électorale tsy maintsy hita hoe aiza. Tokony misy limite le vola fanaovana campagne électorale, fa tsy hoe vola be de be ohatry reny, fa tokony hoe asiana limite-ny hoe zao a, ohatra zao hoe samy 1 million d'euros daholo zany ny fanaovana campagne, de iny mitovy iny zay mi-dépasse an'iny a, de tonga de gadrana, tonga de misy enquête amin'ny anany. Zay mi-dépasse an'izao rehetrarehetra hoa de tonga de misy enquête, de ho hitanareo tsara fa olona vanona sy vraiment tia tandrasana, satria ny programme no présenteny aminareo, fa tsy hoe andeha oeraoera fa hanao discours politique, nefa tsy discours politique fa ndao tsika andia andivody sy andianina. Je pense que le raha mifandizana vody a sy le raha le sy le raha le hoe mody hoe kanto kanto a, moi je considère ça que c'est déjà fini. Tsy le raha ntsony zao, fa le rahany a mame programme amilay a ho amin'ny malagasy. De ahoana nahafantaranareo programme amilay izy? Manomboka izy miteny hoe za no audit an'ireo karany reo. Za hi-récupérer ahoana la ahazoana vola za tsy hangataka vola any amin'ny communauté internationale intsony fa volantsika no ahodinantsika de alaintsika asaintsika mi-payer amizay a impôt reo karana sy reo entreprise vazaha retraretra reo a zay tsy mandoa impôt hatramin'izay. De eritreretinareo a fa tsika malagasy mandoa, tsika malagasy enjehana pory a, tsika malagasy a mandoa an'ny reo impôt reo isan-taona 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 fa reo karana reo tsy mety mandoa. Sady zay a, zareo efa sady mitsetra ny harenantsika mbola vola kely mody aloha aloha tsy aloha amin'ny impôt en plus a fa atao tsolotra any amin'ireny olona amin'ny farany ambony ireny. Asivo enquête de ho hitanareo fa zavatra marina no teneniko. De tsy amina million d'euros hoe dizaine de millions d'euros no azonareo fa amina dizaine de milliards d'euros. Avereniko aminareo dizaine de milliards d'euros voire une centaine de milliards d'euros ny afaka alainareo amin'ireny karana ireny. Reo candidat reo a raha hitanareo raha izy no tena te hitarika sy te hampihetsika an'ireo vahoaka reo de fantany hoe inona ny atao. Fa reo a de milozotra loatra. Efa tokony ho ela reo nihetsika fa tsy tsy mihetsika fa lozotra pory. Satria zany hoe ry le bomba zany no manana ny hitanareo le dalle mody hoe niova fo fa tsy dalle niova fo reny fa reny atao hoe milice. Milice militaire sady tsy mbola tsy mihinana fa sakafo pory fotsiny mody mihinana azy fa mbola tsy mihina karama. De le dalle niova fo asa anontaniako tenisany. Le Mamy Ravatomanga manana mitondra 110 millions, 10 millions, 15 millions, 20 millions isaky ny mandeha, isaky miverina hatrany amin'ny tanàna anazy avy surtout averina hatrany Maurice any. Fa tenisany dahalo ihany fa maninona ny tsy samaka? Satria hoe le bomba ve olona anankiray raha azo tenisany amin'ny olona firifiry iny de manine manina izy. Tenisany mbola vary mbola mena tenisany fa tsy meny karama pory akory ny ara. Voavidim-bary zany, voavidy vary mitsangana. Tsy mampime ve zany? Hitanareo izy efa mamono antsika tsirairay avy. Efa vonoina ohatry ny akoho tsika fa tsika mbola tsy samy fo ihany. Tsika efa efa vonoiny. Jereo tsara. Zao fotsiny a, matoa be dia be ny olona malaza hitantsika vonoin-dry zareo. De eritrereto zay fa mbola maro be ny olona tsy malaza tsy hitan'ny gazety sy hitan'ny retraretra. Vonoin-dry zareo. Rehefa manomboka mi-toucher ny olona malaza ny maty a, de efa zay nefa pratique-ny isan'andro de efa tsy mahamenatra anazy intsony ara na mamono olona manana ny hajany eo amin'ny firenena manome ny lazany ho an'ny firenena. Zavatra tsy mety anie nataony an'iny Donia ireny e, zavatra tsy mety ireny. C'est quelque chose d'inhumain. Ahoana ianao an? Olona tsy tokony ho tompon-tany pory akory ny ara ireny fatin-karana ireny. Fatin-karana no manao manao procès contre anao de izy indray no maresy nefa ianao no tompon-tany. Taiza nareo mbola nahita an'izany? De hoe tanàna misy droit eto Madagasikara efa tsisy droit intsony. Vola no manjaka ao Madagasikara. Volan'le karana. Karana tsisy taratasy gasy no afaka mandefa anao migadra amin'ny resaka tany. Henjana be ne zany e. Za mbola tsy nahita an'izany afa-tsy zao. Amin'izao fire le firenena miaraka amin'le Rajoelina pory zao. Fa reo karana reo a, raha ianao mijery a, de reo manana ny place reo no tena hoe manan-karena be. Raha mbola resaka hoe amina million d'euros, mbola zéro zany fa reo karana reo ne amina milliard e. Amina milliard d'euros reny no trandrahana eo isa isan-taona e. Amina milliard d'euros no trandrahana eo Madagasikara isan-taona ny ampoa tsipy kely ohatr'izao fotsiny angamba 100 000 100 millions maximum mody omena an'le olona. Nefa amina milliard d'euros no trandrahany ao. Zay no tokony ataonareo eritreritra hoe c'est pas normal hoe tsy tsy olona tompon-tany pory a, manne manompory tany amin'ny taniny tany a, tsy nihinana mofo tany amin'ny taniny tany a, totona tao amintsika de lasa izy indray manjaka ao amin'ny tanintsika. Politique du grand remplacement amin'ny vazaha io tamin'ny 1970 a, nampidirina tao ny karana. Avereniko, avereniko eto ny tantara. Satria nasositay amin'ny vazaha le ny étudiant nitady ny indépendance-ny. Tsy azontsika ny indépendance antsika total tamin'ireny. Mbola nisy voavidy tao amin'ny gouvernement Ratsiraka. De rehefa hatreo Ratsiraka koa voavidy. Fa raha tsika no mahavita manao audit an'ireo entreprise karana mitondra an'i Madagasikara reo. Efa nataoko liste teo, efa nataoko vidéo anankiray zay. Fa raha tsika mahavita maka ny harenantsika any amin'ireny a, de mandroso Madagasikara. Ary mandroso tsy mba hoe Salaire minimum zany a, zany 500 euros zany a, tena hoe faran'zay farany kely. 500 euros par mois zany tena hoe faran'zay tena le hoe faran'zay tena le mahantra kely. Fa asivy eritreritra, asivy eritreritra le izy. Inona ny tena azon'ny karana? Ny parapharmacie, ny Jirama. Ny Jirama karana mamatsy azy. Jirama matoa nareo matoa ny ranonareo maloto be sy tsisy ilana azy, de karana manao an'izay. Jirama, ny Homéopharma, télécommunication anazy, tout ce qui est téléphone sy ny tariny io, téléphonie anazy. Ny mofo andry mbola andry zareo koa. Supermarché rehetrarehetra andry zareo, tout ce qui est produit de première nécessité andry zareo. Raha nareo, raha tsika ny tenana, jerenareo tsara ny i-bloquena an'ireny tantsaha reny a, tsy avelany amboly sy tsy avelany anina, satria raha tsika mamboly a, satria raha tsika manana autosuffisance atsika, de tsy mila produit de première nécessité importé, tsy mila vary stock tampon, tsy mila an'ireny rehetrarehetra ireny, fa mivarotsika ao amin'ny tanitsika ihany de efa mahavita. Fa maninona antsika mi-bloquena? Maninona angalarina ny tanitsika? Maninona angalarina ny tanin'olona ao Antsirabe ao? Feno tany be dia be ao birao, angalarin'ny député sy ny maire sasany any. Tsisy miteny a, satria tsisy afaka manao manohatra, satria miaraka amin-dry Rajojono zareo. De karana daholo ny ao ambadika ao. De anjaranareo misafidy: manaiky ve nareo ho ambanon'ireo? Eritreretinareo fotsiny hoe ny olona anankiray amin'ireny mpanao devise ireny a, ao anatin'ny journée izy mahazo 50 000 euros une journée, andro anankiray. Moi, za ko miteny anareo militaire, za miteny anareo maramila avy any aminareo a, raha nareo mahay mifosy, mahay mi-s'organiser, satria nareo a no afaka manavotra amin'ny Madagasikara zao. Tsy reo, tsy le andry, tsy ndry le Ravatomanga, fa nareo ny afaka manavotra amin'ny Madagasikara am'izao. De raha misy olona ao aminareo ao manana an'izay fitiavan-tanindrazana zay, de mitsangana tompoko, fa nareo ihany no mahavita an'io, nareo ihany no manana légitimité analan'io. Haute Cour constitutionnelle efa voavidim-bola, CNI a efa voavidim-bola, ny peuple, ny vahoaka malagasy a efa vonoana ohatry ny akoho. Zay mila anareo hiaro anay. Nareo natao a hiaro ny vahoaka nareo ngamany. Raha tamin'ny mbola kely hoe za te ho maramila, de nieritreretinareo am'izay afaka miaro amin'ny mamanay sy ny papanay sy ny zanakay sy ny havanay sy ny vahoaka mitovy aminahy. De aza adino zay idéologie zay, fa ny vahoaka mila anareo am'izao zany. A raha farany ambany ao zany RSA zany, rehefa tena azontsika ny arenatsika ao, rehefa tena miverina amin'ny malagasy a, miverina amin'ny état malagasy ny vola sy ny arena angalariny zareo ao a, minimum zany hoe salaire minimum zany hoe 500 euros zay ka efa niteneniko anareo. Satria maninona? Satria ny jet privé mandeha, tsisy misava, tsy avelan-drareo misava ny entreprise nanao an'io hoe zay izy sava, de nenjehany le olona tompony, de mipotehany le entreprise, de entreprise hafa manao an'le izy. Tsisy mi-scanne zany a reo valizy na le Ravatomanga nareo karana rehetrarehetra reo. Ary volamena amina tonne, 40 tonnes par an no avoakan-dry zareo. De rehefa vola miditra zany, de kobonareo ohatrinona? Sady zay ny zareo a i fonctionne en devise, satria ny banky a, rehefa ohatra hoe mahita vola hoe be loatra le vola, fa ahoana ty, tsy maintsy hoe blanchisseva ny vola inona ohatra zany. Potehany daholo zany ny gasy, tena potehany mihitsy ka. Mila exemple za ko no nefa mino a, za tena mino mihitsy hoe raha tsy miaraka amin'ireo firenena afrikanina ireo tsika, tsy tafavoaka. Reo no mahafantatra angidintsika hatramin'izay, reo no mahafantatra antsika kokoa noho ireo vazaha reo, reo no mahafantatra ny maharary antsika kokoa noho ireo vazaha reo, reo no mahafantatra hoe maninona tsika ny ohatr'izao, fa tsy reo vazaha reo, tsy reo karanareo. Reo karanareo any mijery hatrany, ils nous ont toujours regardé de haut, nefa tsy taniny ao amin'ny tany eo, fa mbola tanitsika. Rehefa mihetsika maramila, de aza mi-exige zavatra amin'ny olona koa, fa rehefa mihetsika miaramila, de miara-mihetsika ny vahoaka. Raha nareo ny te ho avotra, de miara-mirona daholy. Rehefa mihetsika ny maramila, de miara-mihetsika ny vahoaka. Eritrereto fa maramila no tifirin'le gendarme a tany tany miaraka tamin'ny Roberto Carlos iny. Maramila no tifirin'ny zandary, de maramila ve mbola mitovy votre corps de métier a tifirina zandary? De nareo ve mbola manaiky ho tifiriny reny any? Collègue nareo no nitifiriny ohatry ny akoho, de ndray bientôt nareo no tifiriny, satria collègue nareo a ina moa Garde du corps Christine Raza Razanamaso no nitifiriny zareo. Garde du corps zany maramila foana ny garde du corps de nitifiriny zareo. De mody nilazany hoe mody maramila mody zao. De hainy zareo mamadika anazy ary ambadika ary nefa fantatsika daholo zao ma fantatsika zao mibaribary zao marina, de hainy zareo mamadika anazy. De hoe zao zao zao, de mody diovina daholo ny vodiny zareo rehetrarehetra. Nefa vonono ny olona ny vonono tao. Jereo fotsiny ny habibiana nataon'ny Kalalalatina tamin'ny vadiny sy ny zanany. De nareo olona tsy fantan'ireo ve de ho tadiavinareo fa asiany hajainy ahoana? Ohatry ny hoe koa ny hamonoana anareo. Polisy gasy no tena tsy mazava mihitsiny ka. Hoe inona mahatonga any zareo mijery prime kely. Ce sont des petites primes qu'on leur donne à la fin du mois. Tandreo ohatra zao hoe mena 100 € de prime andrareo ty efa ampy andrareo ny hamonoana olona. Efa biby anie zany e. Prime ve ny amadihanao an'ny olona mitovy tanindrazana aminao? Ty prime ve ny hamonoanao olona fonctionnaire de la République mitovy aminao? Tsy hoe olona hoe tsisy dikany le olona fa fonctionnaire de la République, sady zay a ny anankiray manome futur an'ny République mihitsy satria formateur. Zany formateur zany a, zany mpampianatra zany a, mila hajany. Avenir ny Madagasikara no vonoiny zareo. Olona andeha hanome avenir ho an'ny zaza hitsangana sy ho lehibe a no vonoiny zareo. Militaire mitovy amin zareo. Militaire tsy mitovy amin-drareo zany fa militaire, c'est un autre corps de métier any amin'ny la défense. No vonoiny zareo, de militaire rehetrarehetra ve, ça les insurge pas, les généraux, ça n'insurge aucun généraux. Tsy mahataitra anareo fa maty zany hoe maramila nanao ny asany fotsiny de vonoina tany de maty, de ahoana zany? Garde du corps ne le zareo e. Garde du corps ny Christine Razanamaso no vonoina. Nanao ny asany zany. Fa tsy hoe nanao asa tsokosoko fa nanao ny asany. Maha garde du corps anazy. De mody hoe moa fa mpiasa bientôt concentre tsy haina hoe commissionnaire fotsiny, commissionnaire le olona nandeha naka an'iny dossier iny, ary ny zavatra hitantsika hoe olona akaikin'le Andry Rajoelina no vonoiny. Olona akaiky ny ara vitany mamono azy, olona nareo tsy fa tsisy fantany ny def ny dadon ve tsy ho vonoiny vetivety ohatry ny anina ohatry ny koa. Faut il faut être logique. Fa nareo maramila zay vahoaka malagasy efa tsisy miaro tsony. Zay manantena fa nareo ny dernier rempart contre an'io zavatra ratsy be ataon-drareo rehetrarehetra io. De miantso anareo zay. Avoto Madagasikara. Protégeo ny vahoaka malagasy. Mila protection avy any aminareo ny communauté internationale tsy miraharaha ny vahoaka malagasy. Ny vazaha tsy miraharaha ny vahoaka malagasy. Ny amerikana tsy miraharaha ny vahoaka malagasy. Ny rosiana tsy miraharaha ny vahoaka malagasy. Ka mangataka anareo zay fa nareo manana légitimité voalohany indrindra hanalana azy eo. Satria ny zavatra natao rehetrarehetra hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany de tsy nanaraka lalàna. Fa maninona olona tsy manaraka lalàna no avelanareo mitondra Madagasikara? Rehefa ny lalàna ny tsy narahan'ny président de la République reo tsy manana pouvoir be makaiza firy. Raha mbola calqué amin'ny pouvoir ny vazaha, amin'ny constitution vazaha no mbola jerena, le président n'a pas autant de pouvoir que ça. De ny chef de l'armée après un président de la République maka amin'ny place-ny. Manala anazy eo. Ohatr'izany daholo a nataony Sankara, nataony Traoré, ohatr'izany daholo nataon'ireo reo Afrika rehetrarehetra ireo, ireo dirigeants du Sahel reo. De zay mangataka anareo mba hanavotra an'i Madagasikara amin'izay. Mila ny indépendance en total amin'izay tsika. De rehefa tafiakatra eo nareo de ataovy ny audit. Rehefa tafiakatra eo nareo de ataovy madio ny tanàna. Mba hisy élection madio amin'izay a, mba ahafahantsika malagasy hivoatra. Raha tsika mbola mitohy amin'izao de ho vahintsika ao amin'ny tanitsika, de tsy ho vahiny tsony fotsiny fotsiny. Fa tsika dia miditra anatina réserve, hitanareo le zavatra ataon'ny Père Pedro io. Resaka expérimentation io. Ana enfermena ny olona tadidio fa any États-Unis anatina réserve ny tompo-tanàna. Any Amérique latine, dans tous les pays d'Amérique latine ny ankabeazany anatina réserve ny tompo-tanàna, les natives americans anatina réserve mipetraka. Ohatry ny biby. Ny aborigène any Australie tsy manana droit plus no reny vazaha sy étranger tonga ao aminy reny a mahazo nationalité australienne. Normal ve zany? De ho tonga ohatr'izany koa tsika. Ny tanitsika efa angalarin'ireo. Jereo fotsiny amin'ny exemple Nini Donia, je j'arrêterai jamais de marteler ça. Ny exemple Nini Donia inona? Nini Donia niaro ny tanin'ny olona nangalarin'ny karana. Zay ny exemple Nini Donia. Nini Donia Nini Donia niaro ny tanin'ny olona nangalarin'ny karana. De jereo tsara ny nanaovany anazy, ny vonoany. Karana daholo eny manao chef d'inculpation contre anazy. Karana avy eo manana lalana angalatra ny tanin'olona malagasy. Taiza nareo mbola nahita an'izany hatramin'izay? Normalement tsy mahazo mividy tany areo vazaha reo nareo karana reo raha tsy raha hoe manambady gasy na hoe ana fa reo ara tsisy manambady gasy, tsisy inona, tsy mety mifangaro. De tsika ve mbola hitotona ao anatin'le izy ihany? Satria afaka mijoro sy mifoha, tsy mianalyse, tsy mieritreritra, sy manana réflexion, de manana action derrière. Fa rehefa militaire mitsangana eo a, tsy afaka manao ininona iny président de la République iny. Tsy asiany hasina mihitsy antsika nampianarina mipepona hatramin'izay, de mieritreritra ny tenantsika tsika hoe tena tsisy dikany intsony fa tsika manana ny hajantsika, manana ny hasinantsika, manana ny mampanjaka antsika satria io tany io mbola fanjakantsika. Io tany io mbola tsika ny tompony. Ary io tany io mbola afaka alaintsika amin'izao. Fa zao ny tsika ny afaka maka anazy a, c'est pas plus tard. Satria rehefa plus tard eo de efa ripaka daholo, maty daholo tsika amin'izay. Henjana be eo ny maso ao Madagasikara. Tena misy tena mbola voatapina be maso hoe fa ahoana. Efa na teneniko nareo, nazavako nakany amin'iny manifestation iny za, de nazavako amin'le tanora hoe zao anie ny tena fandehany. De ny tiako tenena amin-dry zareo hoe rehefa nareo no miady ary mieritreritra miady ho an-drariny, de de mila mahafantatra ny tenant sy ny aboutissant ny zavatra ataonareo io. Mila conscient an'izany zako a, à 16 ans rehefa miady amin'ny combat, rehefa misy combat ataoko zay, nefa zany andeha hanao manifestation zay, de teneniko anareo fa fantako hatramin'ny tenant sy ny aboutissant ny hoe inona ny zavatra ataoko eto, inona ny combat ataoko eto. Ary tsy mila mitongilangilana fa mila manana an'le conviction jusqu'au bout. De mila mahafantatra tsara hoe mahavita, tena mahavita mitsangana ve sa hijerijery fotsiny, izezesta fotsiny eto de zay. Fa raha sendra zay a, de tsy andeha lavitra ny combat anareo. Zay foana eritrereto zay. Raha nareo no te hanana combat madio a, te hitsangana amina combat, de mila mino ary mila mahafantatra ny zavatra teneninareo, ny zavatra ataonareo, ny zavatra hitsangananareo. Fa zao ny anahy aloha ny a ozy izy koa ny arena efa azon'ny malagasy, aleo malagasy no mitondra anazy, fa raha le malagasy kosa tsy mahay manaja an'le firenena malagasy a, de alain'ny fanjakana le izy, de nationalisena. Teneniko zavatra nareo, meko exemple anareo, nisy bandy zany, de isan'andro izy tena le hitanareo le SDF, le tena le mahantra kely reny, de ny zavatra nataony a, de mipetraka tao any aéroport de Paris, de mipetraka tao amin'ny aéroport de Paris izy a, nandritry ny 5 taona eo foana izy, de eo alohan'le anan'le doanina iny foana izy no mipetraka, de hitany ny fandehan'ny vola miditra sy mivoaka, ny vola miditra sy mivoaka, satria doanina, tadidio tsara fa ny douane française koa ngeza be a, manan-karena be koa reo. De à un moment donné hitany hoe aiza ny fidiran'le vola, ny hitanareo ficlasseny an'le vola, ficlasseny, fametrahany an'le vola, fametrahany an'le vola, fametrahany an'le vola teo foana izy nandritra ny 5 taona. Jerena ny caméra, jerena ny rehetrarehetra, tena azo occasion izy anankiray, il a saisi l'occasion, nidirany tao, nangalariny daholo ny vola amina million, lasa izy nandeha, tsy hita izy hatramin'izao a, tsy fantatra hoe ahoana ny paoziny a, tsy fantatra hoe izy a, fa izy zao zany de efa manan-karena be, tsy azon'ny polisy, tsy azon'iza, tsy azon'iza, tsy fantatry ny olona, tsy ny remarquen'ny olona akory ny ara, satria olona mahantra zany aty andafy a, na any Madagasikara, rehefa eo anatin'ny paysage efa tsy raharahian'ny olona, efa tsy considéren'ny olona ohatry ny zavatra. Nareo mieritreritra hoe nareo ko considéren'ny olona ohatry ny zavatra io zany a, de tsisy lanjany, de za miteny anareo hoe le bandy a considéren'ny olona tsisy ohatry ny zavatra, de nanome lanjany an'ny tenany, de sao zao izy manan-karena be, aiza izy, lasa aiza izy a, tsy fantako, fa izy de manan-karena be. Tsy voatery hoe mamono olona, fa vola nianatra tsy halatra, vola ny olona nangala mpangalatra, vola mpangalatra tsy halatra. Efa nanao fetina investiture izy nefa mbola tsy investiture akory hono, de efa natao nao fety a tao amin'ny ambassade de France. Za tonga tany a, zay tokony nanao manifestation zany. Zay nieritreritra hoe eo amin'ny ambassade eo, d'habitude eo amin'ny ambassade eo ny afaka manao manifestation, fa tsy nataondrareo, tena nanaovany contre manifestation. Du coup, je me suis insurgée, de zay nahatonga anahako nisy resaka mafimafy, tsy resaka altercation, rehefa altercation zany zavatra hafa, fa nisy resaka mafy a, ny resaka niaraka tam'le polisy teo hoe tsy zavatra mety, tsy mety, nefa nahoana nareo, manino nareo miaro olona mpamono olona efa sy des centaines de milliers de morts, nefa vonono io any Madagasikara amin'ny logiciel Predator, de nareo hoe de mbola reo ihany ny arovanareo a? Zay manao ny asanay, ohatra ny gendarme any Madagasikara ihany, ohatra ny gendarme any Madagasikara ihany. Enjana be, enjana be zay, fa tahin'Andriamanitra, tahiny rasana, tahiny Zanahary, tahiny fanahelo. Raha nareo nijery ana hira, satria za ihany de hirahira zao io, j'ai chanté un peu et tout, passé sur TikTok any a mihirahira. Donc bisou be daholo nareo a. Tahin'Andriamanitra, tahiny rasana, tahiny Zanahary, tahin'Andrianahary, tahiny fanahelo, tahiny tenanareo tsirairay avy, ry mpanjaka vavy sy mpanjaka lahy isany taninareo io anjakao.